Ny APL, Antoko Mpihira, halavaina amin'ny hoe Antsam-pideran'ny Lanitra. Antoko mpihira niforona tao amin'ny Ekar Masimbavy Thérèse de Jésus Christ Isotry tamin'ny 2001. Marimarina kokoa 29 septambra 2001. Antoko mpihira manana atao hoe vocation spéciale, miala tsiny amin'ny teny baiko. Ny hanao sy hanavao ireny hira katolika tranainy. Fa ankehitriny, androany izany dia fotoana lehibe indrindra nankalazan'ny APL ny fahafolo taona, nankalazaina amin'ny fomba manetriketrika teto amin'ny Katedraly Andohalo. Ny hetsika manaraka, misy ny comédie musicale izay iarahana amin'ny STK Azou ao amin'ny Tranompokonolona Isotry amin'ny 17 juillet ho avy izao. Manaraka ny volume un, deux, trois izay efa nisy teo aloha dia misy ny volume spécial izay natokana ho an'ilay Reny malala Masina Maria izay efa ampanantenana sahady fa ho avy tsy ho ela ny vokatra. Dia nahafinaritra ny androany fa dia sady betsaka ny olona no tsara ny hira. Tsara ihany koa ny zavatra nataonareo ka dia misaotra ho arahan'ny rehetra, ho arahan'ny sisa. Misaotra tompoko. Misaotra ny mon père.